samy nahazo ny tandrifiny avokoa na ny mpitondra na ny vahoaka ao anatiny ity hafatra paska 2020 ity izay hoentiny Pasteur Irako Andriamahazosoa Ammi, mpitandrina sady filohan’ny FJKM no filoham-pitantana ny FFKM amin’ity taona ity. Ianao sakaiza manody, mody manoroka nefa mamadika toan'i Judas Iskariota adalam-bola ka namadika ny tompony tamin'ny sekely 30 mitsangana amin'ny maty. Ianao feno hafanam-po diso toerana toan'i Petera ny kapany sofiny maloka mpanompo mpisorona be mitsangana amin'ny maty. Ianao mpitarika be resaka nefa tsy mena mivadika toan'i Petera nanday itelon'ny tompony ny zavatra ny lokalokana hafa nefa ny tena atao hafa mitsangana amin'ny maty. Ianao mpianatra Kristy nefa toy ireo mpianatra kanosa nitsoaka natanjaka na nitsoaka nitanjaka no mitojo ny mafy mitsangana amin'ny maty. Ianao mpitsara tsy say mijoro amin'ny fahamarinana manameloka olona hitanao fa tsy meloka, manasa tanana ho porofo ny fialana andraikitra feno kanosana toan'ny governora Plato mitsangana amin'ny maty. Ianao zay maniratsiran'i Jesosy Kristy manao azo fiomezana toy ireo nampisatroka tsilo sy ny kapoka ary nandrora azy mitsangana amin'ny maty. Ianao mpitondra fivavahana mpambosy vahoaka hiantsoantso ny omboy nokoa ny fialonana mitsangana amin'ny maty. Ianareo vahoaka vokisan'ny manam-pahefana lanja asesika hamono olo marina de roboka tsy ampisainana asaina mifidy de jiolany fidina toy ireo vahoaka tao Jerosalema fahizay mitsangana amin'ny maty. Ianareo vahoaka mpivadibadika anio miantso eo hosana avy eo miantso eo homboy mitsangana amin'ny maty. Ianareo diso finoana toy ireo vehivavy niazakazaka maraina koa ny amin'ny fasana nefa tsy nahita afa-tsy fasana foana mitsangana amin'ny maty. Ianareo lehilahy resim-bavy ka nahatonga ny vehivavy lasa mpitory voalohan'ny filazantsara ny laintsangako velona, ianareo lehilahy nitorin'ny vehivavy ny filazantsara nefa tsy nino mitsangana amin'ny maty. Ianareo zay toro miaramila romanina ny fahanam-bola nanaovana kolikoly de lasa nampielilainga mitsangana amin'ny maty. Ianareo zay efa nandresina merimberenana ny tenin'i Kristy nefa mafosy be saina tsy mety mino toy ireo mpianatra fahizay mitsangana amin'ny maty. Ianao taranaka tomasy be fisalasalana tsy mety mahatakatra fa sambatra zay tsy nahita nefa mino mitsangana amin'ny maty. Eny, mitsangana amin'ny maty de hampahazava anao Kristy. De ho paska vaovao antsika ny ity paska 2020 ity ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany.